Eny ary toizantsika avy hatrany ny fandarana. Fandarana larana fa fito amby fitopolo indray zany no ataontsika androany, izay no atolotra antsika androany. Ny hetsika asa ho an'i Madagasikara no manomana ny fandarana ary manolotra an'izany kosa ny Dr Jean-Luc Raveloarmisy. Fandarantsika moa zany hatramin'izao dia mbola ilay vatsim-pianarana natokana ho an'ny mpianatra any Madagasikara, izany hoe ho antsika izay mianatra any Madagasikara ka mianatra amin'ny anjerimanontolo, dia vatsim-pianarana ho an'ireo izay haka lisansa, izany hoe mbola tsy nahazo lisansa. Fa ity vatsim-pianarana ity dia tsy mety ho an'ireo izay efa manana lisansa ka haka maîtrise na doctorat. Ho an'izay haka lisansa na koa haka diplôma latsaky ny ambanin'ny lisansa izany, tahaka ny hoe BTS sy ohatr'izany ity vatsim-pianarana ity. Ny anaran'ilay izy moa dia hoe Welsh Mountain Initiative. Welsh Mountain Initiative izay no anaran'ilay vatsim-pianarana. Efa notononiko teto ihany ilay izy, fa averiko ihany ny ahitanareo azy ao amin'ny tranokala amin'ny internet dia WLSMOUNTAINITAINITIVE Welsh Mountain Initiative .org. Io zany azonareo jerena amin'ny Google zany io dia mandeha mitsofoka amin'ny tranokala io nareo. Dia rehefa tafiditra ao nareo dia amin'ny pejy voalohany hitanareo hoe interested in becoming a WMI scholar, dia jerenareo, tsindrianareo ilay hoe scholar application dia manazava ilay antsipiriany momba an'ilay vatsim-pianarana zany io adresy io. Natokana ho an'ireo izay rehetra mianatra any Madagasikara na mianatra amin'ny tany andalam-pandrosoana ity vatsim-pianarana ity. Ny daty farany fametrahana ny fangatahana dia ny voalohan'ny volana marsa amin'ity taona ity. Misy isan-taona izy io ka raha ohatra tsy vonona ianao zany amin'ity taona ity dia efa miomana indray zany amin'ny taona ho avy. Hitanareo ihany koa ao amin'ny Facebook groupe Zarahay Mahasoa, Facebook groupe Zarahay Mahasoa ny adresy misy an'ilay vatsim-pianarana efa napetraka ao ilay izy, ao ny ahitanareo azy. Hitanareo ihany koa ny rakibeo izay manazava an'ity fandarana ity. Araka ny lazaiko moa zany dia mandritra ny herinandro ity zany hiresaka foana an'ity vatsim-pianarana ity zany isika, mba ho fanomanana antsika eo amin'ny famitana sy ny fanaovana an'ilay fandarana, fanaovana an'ilay fangatahana araka ny tokony ho izy. Aza adino ny daty farany fametrahana ny fangatahana dia ny voalohan'ny volana marsa taona 2024. Raha izaho zany amin'ny toeranareo dia tsy miandry mihitsy an'izany hoe voalohan'ny volana marsa zany fa farafahatarany alefako ny 27 volana febroary ny fangatahako na 27 volana febroary ny fangatahako. Mbola manana 2 volana tsara mihitsy zany isika eo amin'ny famonoana ilay fangatahana. Ka misy fanontaniana maro mety tonga ao an-tsainareo zany momba an'izy ity. Ny ataoko androany zany dia aleo valiako ireo fanontaniana momba azy ity. Dia mampisalasala mantsy hoe sao dia tokony efa miditra avy hatrany isika any amin'ilay fomba anaovana an'ilay fangatahana. Fa aleo ny ataontsika ary aleo hiandry kely ilay fanontaniana, fa aleo tonga dia ilay tranokala mihitsy ny idirantsika dia amin'ny fandarana rapitso isika mamaly fanontaniana. Miditra zany ao anareo ao amin'ilay adresy Welsh Mountain Initiative .org dia tsindrio ilay hoe scholarship application. Tsindrio ilay hoe scholarship application. Marihana aloha fa dia amin'ny teny anglisy avokoa zany ny amin'ny teny anglisy no hamonoana an'ity fangatahana ity. Izay zany aloha, raha ohatra zany ianao tsy havanana amin'ny teny anglisy na tsy mahay teny anglisy dia mitadiava olona hanampy anao hameno an'ilay fangatahana. Dia tonga amin'io pejy io zany nareo ilay hoe scholarship application zany dia ampidirina arý ambany zany ilay curseur-nareo zany ilay fampandehanana fijerena pejy amin'ny internet. Dia tsindrianareo ilay hoe apply here. Arý ambanimbany ery dia misy soratra hoe apply here.
Rehefa tsindrianao io apply here io dia alefany amin'ny toerana anankiray indray ianao ahafahanao mamorona compte, ahafahanao mamorona compte ahafahanao mamorona compte zany anaovanao an'ilay fangatahana. Dia maimaimpoana io raha misy olona zany milaza aminareo hoe mila mandoha vola manao an'io dia efa mpisoloky izay, maimaimpoana io. Ny fandaharana ny zavatra rehetra atolotry ny hetsika asa ao Madagasikara hatramin'izao zany dia tsisy vola aloha avokoa, tsisy, fa dia maimaimpoana avokoa ny toromarika sy ny toerana ahitana azy. Ny zavatra ataonay hatramin'izao dia tsy misy vola angatahanay aminareo. Any aoriana any izay mety hoe hangataka vola, hangataka fanampiana, hanofanana trano, hanaovana fanofanana, hanofana sono, fanamafisam-peo, hanaovana ny fanofanana rehefa tonga izany fotoana izany. Fa izao aloha dia maimaimpoana avokoa ny rehetrarehetra satria miainga avy eto amin'ny radio isika manao azy ary esorina be dia be ny député Fidèle Razarapierre amin'ny fanomezana fotoana maimaimpoana ho antsika. Verina izany. Miditra amin'ny letranokaly ianareo dia tsindrianareo aloha scholarship application dia rehefa avy eo ianareo zany dia ampidirina any ambany any ilay curseur zany dia tsindrianareo ilay hoe apply here, apply here. Dia rehefa tsindriana apply here iny dia alefany amin'ny pejy anankiray ianareo. Dia pejy anankiray maitsomaitso izay ilay izy. Dia eo amin'ny pejy anankiray io manazava n'ilay vatsim-pianarana izay efa niresahantsika. Dia lazaina eo ihany koa ny daty, lazainy mazava tsara eo dia ny daty farany ozy andraisan'ny fangatahana dia ny voalohan'ny volana marsa. Voalohan'ny volana marsa ny daty farany andraisan'ny fangatahana, fametrahana dosie zany. Ka tsara zany tsika mametraka tsara an'izay fa sao dia variana fa dia ny voalohan'ny volana marsa zany ny daty farany andraisan'ny fangatahana avy amintsika. Isika izay manao any fangatahana zany, tadidio tsara izay. Aza adino fa ny mahazo mangataka anazy ity zany dia lahy mpianatra lahy na mpianatra vavy zany, mpianatra rehetrarehetra na lahy na vavy, mpianatra lahy na mpianatra vavy zany rehetrarehetra izay avy amin'ny tany andalam-pandrosoana. Ka enjana be zany ny faninanana amin'ity fa tsy isika irery akory no mahazo no manao an'ilay fangatahana fa avy amin'ny firenena maro. Raha tamin'ny taon-dasa ry zareo dia nahazo fangatahana raha tsy diso ahako 500 azafady, 500 dia ny 500 izay ihany nahazo vatsim-pianarana, olona 570 ihany. Ka aza matahotra hoe kay vitsy kely zany mahazo dia za ve dia mba hahazo. Ka ahoana moa ny ahafantaranao nahazo ianao na tsy hahazo raha tsy mangataka. Ary izay no hanaovantsika an'ity fandarana ity, fanomanana anareo amin'izany fangatahana izany, fanampiana anareo hanao fangatahana tsara mihitsy, hafeno ilay dosie ary izay zany no hanaovantsika ilay fangatahana amin'izay zany mba afaka mifaninana amin'ny mpangataka rehetra zany isika. Raha ny fahafantarako azy hoe dia mbola tsy nisy malagasy nahazo an'ity vatsim-pianarana ity fa dia isika zany na ianareo izay azo azy zany no voalohany. Tonga amin'ilay pejy vaovao io zany ianao hoe application zany, ahafahanao manao an'ilay fangatahana dia ampidinina ary ambany ery ny curseur-nao dia tsindrianao ilay hoe azafady tsindrianao ilay hoe begin, tsindrianao ilay begin. Rehefa tsindrianao ny begin dia misy pejy misokatra. Ka rehefa teneninao hoe vonona efa vonona ny anganao an'ilay fangatahana ve ianao dia reto zany hozy izy no zavatra ilainao. Averina, reto zany ny zavatra ilaina, reto ny zavatra ilaina raha ohatra ka rehefa ahafantarana fa vonona ianao zany rehefa vonona. Mila alohanao voalohany dia ny notinao, notinao rehetrarehetra nanomboka tany amin'ny secondaire miakatra zany, avy any amin'ny taona fahaenina no miakatra hatramin'ny nahazoanao baccalauréat, noty tany am-pianarana. Ilainao koa zany ny notin'ny baccalauréat ilay avy any amin'ny fiche de bac, izay ilaina. Dia ilaina ihany koa ilay taratasy, io zany ilay hoe lettre de motivation, ilay taratasy avy aminao izay milaza manazava ny antony hanaovanao an'ilay fangatahana sy manazava hoe ianao dia mendrika omena an'ilay vatsim-pianarana. Dia misy ihany koa lahatsoratra asainy ataonao, io lahatsoratra io zany dia efa misy fanontaniana apetrany aminao dia mila vakianao. Ilay taratasy nosoratanao zany lettre de motivation na personal statement sy ilay hoe
lahatsoratra na hoe essay question. Ireo dia alefa amboarinao manokana le izy de azonao atao PDF na koa Word document de avy eo akarinao zany ao amin'ilay akarinao zany ao amin'ilay roy zay omeny de andefasanao azy zany satria atao amin'ny aterineto ny fangatahana. Azo atao taratasy ihany koa ty fangatahana ity fa raha alefanao paositra izy zany dia mila azonao antoka tonga any alohan'ny voalohan'ny volana marsa. Ka raha zay zany tianao atao de mila manomboka zao anao de alefanao avy hatrany satria tsy hay indraindra raha ny paositra any amin'le tanàna ty zay misy an'ireto ny paositra eto amintsika moa zany efa fantatsika ihany koa ny mombamomba azy ka sao de taraiky any ianao fa raha ny appréciako de aleo aza miditra amina cyber de mameno an'ilay fangatahana mba hitsitsianao vola ihany koa amin'ny any amin'ny cyber de aleo atao vonona zany ireo dossier ireo. Dia fanampin'izay koa za moa zany isika moa zany de hiditra amin'ilay pejin'ny fangatahana zany de ho asesiko daholo ny zavatra rehetra ilaina araka ny hita maso anaovanareo an'izay fangatahana izay. De aza adino fa mila taratasy koa tsika zany roa lettre de recommandation anankiroa zany hoe taratasy avy amin'olona zay mahalala anao, olona zay afaka manoratra zavatra tsara momba anao ary olona ihany koa ilaza fa ianao de mendrika ny hazo an'io vatsim-pianarana io. De avy eo ilay sary tapaka zany ny anankiray sary tapaka ny anankiray iny moa zany ny lazaiko omaly zay fonana be dia be aminareo mihitsy fa de zavatra hafa indray ny voalaza fa tena ifonina re tompoko fa mila sary tapaka ao zany de avy eo koa sarinao azonao atao sarinao mitsangana na koa sarinao any amin'ny asa-bokon'olona na amin'ny fiarahamonina zay asana fiarahamonina zay ataonao zany satria tsika mila ny zavatra ilainareo de hoe olona mandray anjara fanasoavana mandray anjara fampandrosoana fiarahamonina misy azy na fampandrosoana toerana misy azy. Averiko zany ireo zany ny zavatra ilaintsika averiko indray mandeha miditra amin'le tranonkaly ianao zany le adresy iny midiry ianao amin'ny Facebook groupe Zarahay Mahasoa ao no ahitanao an'le izy adresy le hoe vatsim-pianarana Wells Mountain Initiative dia adikanao fotsiny zay tafiditra ao ianao de tsindrianao le hoe scholarship application de ampidinina anao ambanin'ny curseur-nao de misy hoe apply de rehefa tonga amin'le apply ianao tsindrianao iny de mitondra anao amin'ny pejy vaovao de rehefa tonga amin'ny pejy vaovao amin'izay ianao dia eo amin'izay ianao manomboka mameno an'ilay fangatahana. Ao amin'ny pejy vaovao ampidinao ary ambany ery de misy soratra begin begin tsindrianao le begin de mitondra anao amin'ilay pejy anaovanao an'ilay fangatahana amin'izay. Dia misy dingana 7 zany izy ity misy dingana 7 zany izy ity misy dingana 7 zany izy ity ka ny dingana voalohany zao ny dingana voalohany zany zao no resantsika eto. Ny dingana voalohany dia fomba fampahafantarana ny momba ny tenanao. Dingana voalohany za io zany zao efa ao anatin'le manao fangatahana zao ny dingana voalohany zany amin'ilay dingana 7 de zao ampahafantarinao azy zany ny mombanao de ny ataonao eto zany ny anaranao zany de ny ery amin'ny voalohany zany ny ataonao voalohany dia ny anarana fanampin-anarana fanampin-anarana zay zany no ataonao ary amin'ny voalohany fanampin-anarana given name de ataonao manaraka an'izay indray ny anaranao lay anaranao zany ohatra ny azan'izao ny fanampin-anarana Joël Luc fa ny anarako zany Ravelo Armisy le anarana zay hoentinao mety anaram-pianakaviana iny na anarana manokana zay omeny ray aman-dreny anao mampiavaka anao ny anarana zany fa ny fanampiny ery ambony ireo hoe given name de avy eo family name de avy eo indray angatahany indray koa ny adresy emailaka anao mila adresy emailaka zany izy ny antony ilaina an'le adresy emailaka de zao rehefa manome azy zany ny adresy emailaka zany ianao dia azon'zareo tehirizina ao amin'ilay programan-zareo zany ny fangatahanao de azonao atao miverina amindray any aoriana raha ohatra ka misy zavatra tianao amboarina na zavatra dininao na misy zavatra ahitsy ao amin'ilay fangatahanao mandra-pahatonga an'ilay daty voalohan'ny volana marsa. Zay zany ny antony ilana ny adresy emailaka. Fanampin'izay ihany koa dia azony ilaina ihany koa ny adresy emailaka iny satria zany iny ny fomba ifandraisany aminao
iny ihany koa zany ny fomba ilazany aminao hoe mahazo ianao na tsy mahazo, na raha misy zavatra angatahany sy ampiny mila zavatra ilainy manokana avy aminao zany. Zay ny ilana an'ilay adresy emailaka. Ka ny atao zany dia mila mamorona adresy emailaka anao raha ohatra mbola tsy manana adresy emailaka. Dia inona zay adresy emailaka zay mandeha any ianao miditra amin'ny Google dia manontany hoe tsy hoe manontany fa mamorona adresy emailaka. Ny anahy moa zany dia Gmail foana no ampirisihako ny olona satria ny Gmail dia matanjaka ary tsara, afaka hanaovana zavatra maro ary mba miaro kokoa amin'ireto ilay antsoina hoe spam zany. Ka ampirisihana zany ny anaovanareo adresy Gmail. Dia ataonao zany ny adresy emailaka anao dia asaina averina indray mandeha koa ilay izy manamarina fa tena anao io adresy io ary tsy diso ny adresy emailaka anananao. Zay zany dingana voalohany. Ny anaranao apetraka ao zany. Fanampy ny anarana mandeha voalohany efa misy toerana ametrahanao zay, dia misy toerana ametrahanao an'ilay anarana, dia avy eo misy toerana ametrahanao ny adresy emailaka, dia averina indray ny adresy emailaka iny. Mamorona adresy emailaka raha mbola tsy manana, ny torohevitra omeko dia aoka hisy ny anaranao ny adresy emailaka anao zany. Dia ny litera voalohany amin'ny fanampinanarana, ny fanampinaranao feno miampy ny anaranao no ataonao adresy emailaka. Zava-dehibe zay satria izany no hamantarana anao. Vita iny dia tsindrio indray ny dingana manaraka, ilay antsoina hoe next step. Next step. Dia rehefa voatsindrinao zany ilay next step dia miditra amina pejy mangamanga ianao, avy eo indray pejy mangamanga, dia zao zany lazainy hoe tonga ny vaovao izy dia rehefa ny manaraka zany dia miarahaba anao zany izy hoe tonga soa, iny zany rehefa an'ilay nampidiranao an'ilay adresy emailaka anao zany dia tohizana amin'izay zany ilay fangatahanao zany rehefa tafiditra tamin'iny zany ianao, rehefa vita zany iny dingana voalohany iny. Eo moa zany raha sanatrian'ny vava hoe adinonao zany misy zavatra adinonao zany any na diso, dia afaka mamerina manao vaovao indray ianao zany, misy ery ambany ery fametrahana fanontaniana filazana hoe adinoko ny any mot de passe-ko na adinoko ihany koa ny adresy emailako na zavatra hafa izay mety adinonao zany. Ka na hoe tsy tadidi mot de passe na tsy tadidy koa ny fomba fidirana amin'ilay tranokala izay misy an'ilay fangatahana izay nataonao. Dia andraso kely ary aloha mamerina manao azy aza an'izao, petraka tsara mba hiadana tsara isika satria sarotra be manao azy ity ary tsy mifanatry maso isika. Ilay dingana voalohany dia ilay fanampinanarana no apetraka voalohany, dia apetraka ao amin'izay ny anaranao, dia apetraka ao ny adresy emailaka anao. Angatany aminao indroa zany io adresy emailaka io. Zay zany, vita zany iny dingana voalohany iny. Dia miditra amin'ny dingana faharoa indray isika. Amin'ny dingana faharoa zany, andraso aloha azafady, averintsika kely. Raha ohatra zany ianao efa nampidirinao zany ny adresy emailaka anao, fa nanomboka fangatahana ianao ka te hiverina indray ianao amin'ity tranokala ity satria tsy feno ilay teo aloha, dia tsy maninona fa ilay adresy emailaka nampidirinao iny sy ilay teny miafina fidirana amin'ilay adresy, ilay compte noforononao, iny no ampidirinao dia misokatra indray ilay compte-nao zany. Izany hoe alefanao indray ilay adresy emailaka anao teo zany apetraka ao, dia ilay teny miafina fidirana aminy dia azonao sokafina indray zany ilay compte-nao. Ho an'ny fangatahana vaovao zany ny dingana voalohany dia angatahany anaranao, fanampinanarana, anarana, adresy emailaka. Tsindrianao amin'izay ilay hoe next. Rehefa voatsindry ny next dia miditra amin'ny adresy amin'ny dingana faharoa isika. Ny dingana faharoa indray dingana faharoa zany pejy faharoa zany dia eto no hamantarana na afaka mangataka vatsim-pianarana ianao na tsy afaka mangataka vatsim-pianarana. Dia ny angatahany voalohany indrindra aloha zany menao azy dia ny daty sy taona naterahanao. Daty sy taona naterahanao. Ka ny fomba fanaovany azy ato dia ny volana no atao voalohany, dia soratana atao isa ilay izy. Amin'ny teny frantsay moa zany ho an'izay havanana amin'izay dia chiffre. Soratana atao isa, dia ny volana no mandeha aloha. Ohatra izany izao janvier
Zay zany ianao niteraka dia zay no mandeha aloha. Ohatra hoe 5 janvier, voalohan'ny volana janoary ianao niteraka dia ny janvier no mandeha aloha 01, dia ataontsika koa hoe 01 teraka voalohan'ny volana janoary zany ianao. Aza adino fa tsy mahazo mihoatra ny 5 taona ianao manao an'ilay fangatahana. Zay moa ilay izy teo raha sao azafady fa sao dia teniteny foana eto ahako. Adinoko ilay izy azafady. 5 taona. Ya, 5 taona. 5 taona zany ianao farafahabeny indrindra vao raha latsaka 5 taona dia afaka mangataka. Dia raha isika zany teraka voalohan'ny volana janoary ianao teraka dia ataontsika hoe tamin'ny taona 2000. Ohatra zany tamin'ny taona 2000. Satria ity ihany dia efa mahalala hoe afaka manao fangatahana ianao na tsia. Dia avy eo dia misy fanontaniana apetrany hoe ianao ve hozy izy mieritreritra ny hianatra ny Aostralia na États-Unis na Canada na Grande-Bretagne, Angleterre na firenena tandrefana Europeana, firenena Europeana tandrefana, zany hoe firenena mandroso zany, fa manan-karena. Dia apetrany eo hoe yes or no. Do you plan to study in Australia, US, Canada, UK or any countries in Western Europe? Dia ataony hoe enina tsia, yes or no. Dia ataovy no mazava ho azy. Fa raha vao ataonao yes io dia efa tsy eny zany tsy afaka ny tonga dia efa tsy voafidy ianao satria raha any amin'ireo firenena ireo ianao zany mianatra dia tsy afaka ny ianao an'ilay fangatahana. Avy hatrany dia ataovy no. Fanontaniana faharoa. Are you seeking this scholarship for a master's or PhD program? Moa ve ilay vatsim-pianarana angatahanao ity dia natao ho an'ny maîtrise na doctorat? Zay ve ilay vatsim-pianarana angatahanao? Dia mazava ho azy tonga dia ataovy no. Raha tsia zany no. Raha ataonao yes io dia efa tsy afaka manohy ny fangatahana ianao. Manaraka indray. Have you completed a bachelor degree or have you completed a degree? Zany hoe efa nisy diplôma, bachelor's zany vitanao, licence zany. Dia ny valiny ataonao zany ataovy no ihany koa. Fa raha vao ataonao yes io dia eo amin'ilay fomba fiteny hoe dobo anao zany zay, tsy afaka ny avy hatrany to dia ajanony ny fangatahanao hoe tsy mahafeno an'ilay fepetra zany ianao zay. Zay ny dingana faharoa. Raha tsorina dia no aby izy jiaby. Raha mise no aby izy jiaby. No aby. Eto koa dia mahatsiaro misy ranabavy zay misy ranabavy Natasha ny anarany nanoratra taty amiko avy any Ambatondrazaka. PDB ny Natasha ny Ambatondrazaka. Tsy tononoko fotsiny ny anarany fa ny fanampina anarany zay Natasha zay. Ianao le niresaka tamiko le hoe mitady vatsim-pianarana hoe ho any ivelany. Dia ny torohevitra omeko koa ataovy ity vatsim-pianarana eto Madagasikara ity, anaovanao ny fanohizana ny fianarana izay efa natomboko ao. Tonga dia tsaroako fa miala tsiny to dia tadidiko ny iza koa moa ny alalanao eto. Mbola PDB fa moa dia alalanao. PDB koa ny Natasha fanarina Tanjombato boany. Satsika ihany koa mamboly voanjo PDB ihany. Midira amin'ity tranokala ity ianao dia ataovy. Midira amin'ity nareo zany dia ataovy zany ilay fangatahana. Sao dia misy malahelo fa tsy voatonona ny anarany. Fa zay no tonga atao an-tsaiko avy hatrany zao fa dia fonanareo raha malahelo tsy nitononako tato ny anaranao nefa nanoatra taty amboko zany ianao. Zay zany ny dingana faharoa. Ny daty sy taona nahaterahana, ny volana ny mandeha aloha, zay vao ny andro, zay vao ny taona. Dia avy eo atao tsia daholo ny valin'ilay fanontanianao. Ataovy tsia ny aby. Aza manao fa tsy tsia. Ataovy no. Na tsy hainao ny dikany dia efa no zay le izy. Dia efa milamina antsika zany. Dia mandeha indray ny dingana manaraka, tsindriana indray le hoe next step. Dia inona next step dia mitohy ao amin'ilay pejy fahatelo, dingana fahatelo zany isika. Dia ny fanontaniana voalohany apetrany dia aiza hozy ny tanàna ipetrahanao? Tanàna ipetrahanao zany dia andeha ataontsika aiza zany ianao mipetraka dia ataontsika Ambohitsitononina. Ambohitsitononina. Zay anarana tanàna ipetrahanao any zany. Dia hozy izy hoe aiza ny firenena iavianao? Dia ataontsika hoe Madagasikara. Madagasikara. Avy any tsika ary mirehare mihitsy tsika fa avy any. Tsy mamenatra antsika mihitsy ny atao hoe malagasy, avy any Madagasikara. Na dia noho ny loza aza sy ny zava-misy dia faragidiny amin'ny fahatany.
Mampisento tokana mihitsy ilay izy. Fa na dia izany aza dia tsy mahamenatra antsika izany. Isika dia malagasy ary mirehareha malagasy, ary amin'izay toerana misy antsika dia asongadintsika, apetratsika fa malagasy isika, ary tena ireharehantsika izany. Tsy menatra amin'izany tsika. Tsika gasy ary manana ny maha-tsika antsika. Na dia ho aza ny fahantrana sy ny fampahantrana atao antsika, io koa moa izany ady hevitra be mety isika ihany koa amin'ny lafiny iray manaiky ho ampahantrain'ny olona, amin'ny lafiny iray ho fa isika aloha dia tena, izaho aloha dia tena manana firehariana ary tena miamby mihitsy amin'izany e, gasy izany. Ary izay no mahatonga manao an'ity fandaharana ity, tia ahita tanora malagasy ahako ho tafavoaka an'i Madagasikara hianatra aty ivelany, hitondra avo ny faneva malagasy, ny saina malagasy. Tsy ilay saina malagasy mitsipototra ireharehan'ny sasany, fa tena ilay saina amahy izy azy, miloko inona moa ilay sainantsika iny tokoa? Fotsy, maitso, mena. Ary misy toerany io miloko mena io, dia misy toerany miloko fotsy io, fa tsy atao mitondratongana dingadingana eraky ty rehetrarehetra ity. Dia misy tranom-panjakana re ry olona, dia misy olom-panjakana, dia mirehareha maka sary amina saina malagasy, dia saina mitotongana, dia tsy menatra. Ahoana moa ilay ireny? Tsy menatra io izy. Ka azo soratantsika eto izany, hozy nareo ary toa lasa an'ilay ilay resaka ao zavy ity, ny fangatahana vatsim-pianarana ny antoko miresaka an'izany. Kararaotina ihany koa ka, antso ho an'ny tanora izao mitsangana. Mitsangana ry tanora, izay ilay hira, izao ilay izy izao. Aoka handray andraikitra isika, ary anisan'ny fandraisana andraikitra izao mba hahafantaran'ny olona antsika, mba ahafahantsika miditra lalina amin'izany fandrosoana izany, miainga avy amin'ny tenantsika mazava ho azy. Raha mahazo vatsim-pianarana isika na lasa aty ivelany ihany koa isika, ary avy eo dia mandray andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena misy antsika, amin'izay toerana misy antsika, na aiza na aiza, mandray anjara fampandrosoana ny firenena sy ny mponina ao aminy. Izay izany iny azo soratana izany aloha voalohany ilay tanàna hipetrahana, dia avy eo apetraka ny firenena izay misy antsika Madagasikara, dia lazaina eo ihany koa izany ny mombanao, na lahy ianao na vavy, na lahy na vavy. Izaho izany aloha tonga dia ataoko lehilahy, fa ato koa nefa mbola misy karazana lisitra olona noho ny antony maro samihafa, dia amin'ilay hoe mira lenta, sady lahy izy no vavy. Dia ato koa izany dia ny hoe safidy aby io izany. Ny anahy tsy ho teneniko satria tsy dia haiko loatra na lahy izaho na vavy. Ato koa izany misy hoe izaho indraindray lahy, izaho indraindray vavy. Misy safidy maro izany ato. Ny ahy aloha lahy, io tsy hisy salasalana. Ary tsy mahamenatra mihitsy ny teny hoe izaho dia lahy, fa tsy handeha hanao sarim-bavy na lahy mivadika vavy. Mampalahelo ny manjo an'ireny olona ireny aza. Fa isika izay mahalala fa lahy isika, na mahalala fa vavy isika, dia aza miadaladala manao sarim-bavy na manao sarin-dahy. Dia aza midala miadaladala, miala tsiny tompoko, dia fantanina be ilay resaka ary araraotina koa moa sa fifanabeazana izy ity. Aza miadaladala manao zavatra tsy fanao, fa efa misy nanamboaran'Andriamanitra antsika olombelona, dia ny lahy sy vavy, fa tsy lahy samy lahy sy vavy samy vavy. Tsisy izany. Biby aza tsy misy an'izany. Dia ianao an'izany koa, anao olombelona ity ny andeha hiditra amin'ny zavatra ohatr'izany. Loza! Izay ilay fitenin'ilay rangahy iny. Loza! Aza mavozo tsika izay. Oay! Aza mavozo. Ka ataonao ao izany, atahanao ao izany hoe lahy anao sa vavy. Rehefa vita indray izay dia apetraka ao ny laharana an-tarobia telefônina ahafahana miantso anao. Dia io izany tonga dia vidinao fotsiny ilay firenena misy saina kely eo, dia tadiavinao izany firenena Madagasikara. Madagasikara tanin-drazanay, izay ilay izy apetraka ao izany Madagasikara, dia apetraka ao amin'izay ilay laharana. Ka izao rehefa mametraka an'io laharana io izany ianao, tsy soratanao intsony ilay 0, fa tonga dia ohatra izany hoe 034 izany numéro telefôninanao, 034 60 ohatra izany, 818 71. Izay izany numéro telefôninanao, ohatra izany.
dia tsy atao le 0 fa tonga dia atao 34 dia atao le 818 atao le 60 034 60 ohatra ny numéro téléphone-anao dia ny ataonao zany tonga dia 34 60 818 71 zay le numéro téléphone fa tsy atao iny 0 iny ohatra indray zany 020 22 na 020 24 tsy atao le 0 ohatra zany 033 tsy atao le 0 032 tsy atao le 0 avy hatrany tonga dia le laharana telefona. Raha ohatra ianao zany manana laharana faharoa zany telefona dia apetraka ao ihany koa ny laharana telefona faharoa izay anananao zay fa io zany tsy voatery hoe ataonao le faharoa fa raha ihany dia efa ampy izay indray zany dingana fahatelo dingana voalohany fampahafantarana momba anao dingana faharoa ny fijerena na afaka mangataka ianao na tsy mangataka izay le hoe tsy aby ao anatin'iny zany taona naterahana dia ny dingana fahatelo indray dia ny tanàna ipetrahanao ny firenena misy anao ny mahalala mahavavy anao dia avy eo ny laharana taroby ahafahana mifandray aminao izay zany dingana fahatelo dia avy eo tsindrio indray le hoe next step miditra amin'ny dingana fahaefatra indray zany isika izao zay zany zay aloha zany ny androany aloha zay aloha ny androany haiko fa tena maika be isika fa hijanona indray aloha fa efa alabe ny andro aty dia tsy maintsy matory fa ny fahasalamana zava-dehibe fiainana-tokantrano koa tsy azo atao ambanin-javatra na dia tiana aza ny hanao soa ho an'ny hafa satria ny tena loham-pianakaviana vady sady ray dia misy koa izany andraikitra tanana ao tokantrano fanampiana andramatoa fanaovana ny raharaha fikarakarana ny trano ny filalaovana miaraka amin'ny ankizy ihany koa izany rehetra izany mila atao daholo ka izay aloha zany ny androany toizantsika indray izy fandarana manaraka fandarana zany androany moa dia laharana fa 7 resantsika ny dingana voalohany hatramin'ny dingana fahatelo tadidio fa misy 7 le dingana fa nareo efa afaka miditra amin'ny tranokalaka jereo amin'ny Facebook fotsiny adresy dia midira amin'ny tranokala ianareo dia afaka manomboka fa nataoko mihitsy zany ataoko tsirairay ilay fandarana hidirantsika mihitsy ilay dingana rehetra ho fanampiana anareo fa maniry dia maniry mihitsy mba hisy malagasy azo fatsim-pianarana na dia ataontsika azy hoe ray fotsiny aza za aloha zany ny ao an-tsaiko dia ho raisitsika daholo 5 izay hono nataonjareo tamin'ny taon-dasa dia hoy ianareo hoe hay vitsika loatra izany ka hoy io aloha ny misy izany koa ary hitan'izao torohevitra ameko anareo siansa momba ny fandratana vatsim-pianarana ity raha vao tsy mangataka ianao satria hoe vitsikely no omeny dia raha be dia be ny manao an'izay hoe vitsikely no omeny dia tsy mangataka inona ny aterak'izay vitsy ny mpangataka dia mitombo zany ny herintsika ananan'ny mangataka asa razonareo le izy raha miteny daholo zany zao nareo mihaino anahy hay ve zany ve tsy ve ny olona omeny vola za koa ny lany fotoana eo aza magnano rehefa tsy magnano anao dia efa miaina zay aloha ny mpangataka dia maro be zany no miteny an'izay dia tsisy magnano firy ny voarainy avy eo vitsikely dia mitombo ny herisika azahoan'ireo vitsikely ireo zay le fandehan'izy io tamin'ny taon-dasa zany 5 no nahazo io tsy miankina amin'ny hatsaran'ny dosie ka satria tena mifantona mihitsy ry zareo fa tsy midika akory zany fa 5 indray ny amin'ity taona ity fa mihoatra an'izany le izy araka ny hatsaran'ny dosie sy ny vola eo am-pelantanana satria mitombo foana zany vatsim-pianarana omeny reto olona reto ary raha ohatra azy ianao nangataka ka ianao tafiditra anatin'ny 5 dia eritrereto ange izany vola eo firy moa izy omariny 5 500 700 farany fambaniny fito hoe tsy dimy tapitrisa ray-ambilanja tsika io zany miresaka hoe 4 alina sy 1 hetsy sy 1 tapitrisa ariary dia ny farafahamboniny isan-taona io zay ny adinoko isan-taona io mandrapahavitan'ny fianaranao dia ny farafahamboniny omeny zany amin'ny ankapobeny zareo manome hatrany amin'ny $3000 ka fa ampitomboy 703 ny $3,000 fa ahitanao azy fa hoy vola be tsy toko tsy foana resaka 12 tapitrisa ty resaka ty re olona vola be ne zany ndasy tsara ma
Rasy tsara manaovako ilay kajy, rasy tsara ma. Raha ohatra izany ianao mahazo ny farafahamboniny izay lazainy fa hoe mahalana hozy zareo ny manome an'izay. Hoy iza mahalala raha tsara be ny ianao ny fangatahana dia ianao no ao anatin'ilay mahalana. Ie, efa 12 tapitrisa aho 12 tapitrisa ariary. Raha ohatra izany ilay FMG no tianao fanaovana azy dia efa 7 amby 10 tapitrisa ray 57 millions. Oa ringa, oa ringa, o dadaye, oe, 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 hogoana, vola be kony izy ty e. O ringa, manakôry tsara dia ataovy ny fangatahana. Ka zay izany aloha ny androany dia toizantsika indray ny dingana manaraka raha ampitso fa dia misaotra sy mankatelina anareo izay ato amin'ny hetsika asa ho an'i Madagasikara. Ny tenako Dr Jean-Luc Ravelormisy no nanolotra ny fandaharana fa 4/70 toy ny ilay vatsim-pianarana, fandaharana fa 7/70 azafady, toy ny ilay vatsim-pianarana natao an'ireo izay mianatra an'i Madagasikara. Azahoana vola isan-taona mandrapahavita ny fianaranao raha ka lisansy ianao, ary misy isan-taona ihany koa ity vatsim-pianarana ity. Isaorana ny teknisiana izay nandefa ny feo, nampita ny feo any amintsika. Isaorana ihany koa ny radio AZ Radio Television ny amin'ny fiarah-miasa amin'izy ireo. Mankasitraka sy mankatelina tompoko raha sy tompoko vavy toizantsika manaraka indray ny fandaharana. Ataontsika misomantoiny, aza adino ary azafady ny mametraka ny sosokevitra fa mbola manao an'ilay fakana hevitra izay ao amin'ilay Facebook group Zarahay Mahasoa. Lasa ho anay izay tianareo hanatsarana ny fandaharantsika izay lohahevitra tianareo karakaraintsika. Izaho mitahin'Andriamanitra, samy ho ela velona ary hitahintsika rehetra ny tompo. Misaotra tompoko.